Zomialy indray no namana hoentintsika am-bavaka amin'ity androany ity, izay mangata-bavaka izy ny amin'ny asa fivelomana, satria be trosa be rehefa tonga ny faran'ny volana. Dia izany indrindra no angatahany vavaka amin'ity androany ity, miampy ny fahendren'ny ankizy izay manano sarotra amin'izao vanim-potoana izao izany fahendren'ny ankizy izany ka dia ilainy vavaka amintsika amin'izao ora itenenana izao izany ka fotoana indrindra hifampitondrantsika am-bavaka izao fotoana izao, koa andao hiaraka hivavaka ho an'izany namantsika izany isika. Endao hivavaka ary isika. Andriamanitra ô, Rainay Masina tsara indrindra izay any an-danitra. Misaotra Anao satria mbola afaka mifampitondra am-bavaka indray izahay amin'ity anio ity. Dia ny hitondra am-bavaka ho an'ny namanay Zo Mialy izay mangata-bavaka manokana izy ny amin'ny asa fivelomany izay be trosa be rehefa tonga ny faran'ny volana. Andriamanitra ô, ampio izy mba hahay handamina an'izany asa fivelomana izany, ary indrindra hahomby amin'izany asa fivelomana izany ka hahafahany mivelona sy hahafahany miaina antsakany sy andavany ho ampy amin'izany fivelomana izany. Ary ny fanirianay dia hahomby izy amin'ny lafim-piainana manontolo ka mba ho hita fitaratra eo amin'ny fiainany ny fanampianao sy ny fanohananao azy amin'izany lafim-piainana izany. Entinay am-bavaka manokana aminao ihany koa ny ankizy izay mety amin'ny maha toetran'ankizy azy dia manano sarotra ny fitezana. Ampio izy Andriamanitra omeo fahendrena ho modely amin'ny lafiny fitezana ary ilay ankizy ihany koa dia mba omenao azy ny fahendrena izay avy any aminao mihitsy ka hamiratra amin'ny lafim-piainana mihitsy izany zaza izany ka tsy ho fahendrena fotsiny fa raha mianatra dia ho lohany amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fanirianay Andriamanitra ô dia izany tokantrano izany mihitsy no entinay am-bavaka manokana mba ho sombin-danitra dia ny ety an-tany. Ho feno fahasambarana, ho feno fitahiana izany tokantrano izany. Dia ny fanirianay Andriamanitra ô dia handova ny lanitra rehefa ho avy tsy ho ela eny amin'ny rahona lanitra Ianao izany tokantrano izany. Dia izany no irina, angatahana amin'ny anaranao Jesosy. Amen.